resaka teknôlôjia isika ao anatin'ny reto vahiny ny ray moa efa tompotrano fa ny ray mivahiny dia tsy zany fa Mathieu Rabeat no resantsika zay avy ao amin'ny orinasa Lomay zay Lomay fiantsoana azy Lomay Tenim-paritra izy io tenim-paritra avy any amin'ny sud zany hoe zavatra mihazakazaka zavatra faingana dia mihazakazaka be zany ny teknôlôjia ka zay ny hevitra voalohany naiky nitarisina tao anatin'le izy hoe le teknôlôjia mihazakazaka na eto amintsika izy io na ny ivelany mihazakazaka foana dia vokatra anankiray zay hoentin'ny Mathieu eto anio anaty fandarana zay avohitra ho any koa an'ireo mpanaraka tsy tapaka any atokantrano any na amin'ny YouTube zany na Facebook dia ny resaka gazkar ahoana tsara moa izy ity resaka gaz vaovao fa izy ity sa gazkar moa zany jeu de course izy io le nahatonga anahy zany izahay zany nieritreritra hoe gazkar ny antsona anazy misy le terme hoe gaz zany iny plutôt resaka jeu de course matetika nahitana an'iny dia le car moa zany hoe tomobile amin'ny teny vahiny fa ao ambadika izay ianao rehefa miteny hoe gazkar dia ohatran'ny maheno foana resaka hoe gaskar ao ambadika le izy zay mahatonga le olona indray mandiso an'le fomba fanratana anazy foana ataony s le izy nefa ny z dia inona tsara zany ao anatin'le hoe gazkar gazkar zany dia jeu de course izy io jeu de course sur téléphone mobile sur Android moa izy zany hatreto fa ivoaka tsoatsy koa sur Play Store dia ny circuit rehetra zany zay hita ao dia circuit atao Madagasikara daholo ohatran'ny hoe io amin'ny sary io zany zao circuit zany zao io zao eo faravohatra zany inspiration ny tamin'izy io dia na ny tomobile hitantsika ao anatin'izy io raha tomobile fahitantsika isan'andro andavanandro eny mainga amina 4L 2 chevaux misy carenjy ao io zany jeu de course voalohany koa hitantsika tomobile tena hoe vita malagasy hoe carenjy le mazana 2 no modèle ny zareo vaovao dia ny tomobile rehetra moa zany afaka amboarina daholo amin'izay itiavana azy ny carrosserieny ny pneus ohatr'izany dia ny circuit vitanay aloha hatreto dia Anosy Mahamasina Analakely Ambohijatovo Korondrano ary koa bypass kosa zany ary ezaka izahay isan'andro tsy isan'andro fa mety hoe isakindroa volana eo mamoaka circuit vaovao zany ho an'le olona zay mpilalao dia inaka ny tena nampitonga an'le hevitra ny tsiro hoe andeha hanao an'io gazkar io miaraka amin'ny circuit eto amin'ny tanàna izahay moa zany sy ny tenako efa tia ny lalao jeu vidéo efa ela no nieritreritra hoe ndao mba hanao kotsika jeu vidéo zany zay mba mitovy anamboatra jeu vidéo zay mitovy endrika amintsika ohatran'ireo mpamorona rehetra dia izay koa efa elaela niasa teo amin'ny sehatry ny resaka teknôlôjia informatika zany resaka programmation développement conception na site internet dia nanapa-kevitra zay zany hoe ndao mba hanao projet zany zay innovant à Madagasikara zay hoe produit vaovao mihitsy zany no alefa eto Madagasikara indray ka en même temps le izy tsy maintsy mba hoe projet anankiray ahafahana manao resaka publicité koa satria ny manko moa zany tena domaine anisany eto aloha dia ny jeu anankiray zany zay ahafahana manisy publicité anany misy panneau publicitaire eny an-dalana le tomobile afaka asiana logo ana entreprise ohatrohatran'izany dia jeu de course anitany netinety kokoa sady ao ambadika izay koa zany mba misy hevitra tiana voizina ao ambadika le izy dia ny fanosehana zany resaka domaine touristique eto Madagasikara satria amin'ny alalan'io jeu zany ny olona rehetra eran-tany mba afaka mampafantatra ny Madagasikara hoe ohatranahoana zany Madagasikara zany ohatranahoana zany mety hoe hitondra Porsche ianao nefa eny Analakely ny lalana zavatra ohatran'izay zany le izy hoe tena misy olona miampita tampoka tsisy olona aloha hatreto ny antony dia tsotra fotsiny satria le izy sur téléphone mobile dia le jeu zany misy contrainte be dia be amin'ny lafiny teknika satria ny téléphone mobile antsika gasy matetika mbola tsisy mahatakatra an'le téléphone matanjaka be ireny donc mila henanay zany ny zavatra hita eo amin'le lalana dia fanaraka an'izay le izy io moa zany ahoana moa zany ny ahafahana ohatra zao te
te lalao an'io dia télécharger l'application zany Ia miditra ao amin'ny site internet ianao zany a www.gascar.mg dia misy bouton fotsiny hoe télécharger dia téléchargenao le izy 700 mégaoctets fotsiny tsy dia io ve mavesatra zany ny dikan'izany mamaimpoana le téléchargement maimaimpona le izy ho ampanjifa rehetrarehetra eran-tany gratuit no afaka no angalanao anazy ao zany. Par contre ao anatin'io a rehefa misy fotoana ianao misafidy tomobila dia le tomobila tena matanjaka ireny matetika fa mena safidy foana rehetra manana fahefana manjifa ao koa nefa ireo ankizy izay mba te hilalao izy tsy afaka manjifa dia misy tomobile gratuit be dia be eo afaka vitany soma tsara le zavatra rehetra ataony ao. tena tsara dia tsara le hevitra Saka antaniako Mathieu naritra firiana zany ny conception ny jeu io satria tena feno détail be da be izy raha ohatra hoe eny amin'ny lalam-pirenena dia ohatra misy ravikazo kely mitsotsoka misy taxifone misy naharitra ela dia ela tokoa ny conception izy 2 ans de développement zany zay tao anatin'ilay izy roa taona manintsitra vao nisy iray volana izy zay izy io no nivoaka dia ela dia ela tokoa ilay satria tamin'ny voalohany na izay manokana tsy nanana formation manokana resaka hoe développement ana jeu vidéo zany dia rehefa miresaka amiko foana ny olona matetika izay zany misy fotoana manao salon reny dia gaga ny olona hoe tena nareo marina ve nanao an'izy io izy tena vita gasy marina ve izy io vita malagasy vita malagasy ahitiko tsara mihitsy hoe vita malagasy fa tsy vita gasy vita malagasy Zay. mitovy ihany nefa zany tsy mitovy zany tsy mitovy zany vita malagasy en fait ndre resaka hoe jeu vidéo zany dia ny baseny dia resaka programmation sy infographie foana eto amintsika misy formation na resaka programmation sy infographie ny resaka internet efa misokatra be zao ahitana fampianarana be dia be sy maro be dia izahay zany a niofana tanteraka tao amin'ny internet tao a volana manintritra maromaro mihitsy misy fotoana aho tsy hitanay ao le zavatra tiany atao dia voatery tsy maintsy manandrana aloha zay dia averina dia tsy mety dia mitady solution hafa indray mety hitongavana amin'iny objectif iny mitovitovy an'iny ny tena zavatra nahelan'ny conception an'izy io a dia misy mode multijoueur ao anatin'izy io le multijoueur zany na hainao na za afaka mifaninana zany ao anatina circuit anankiray dia afaka manao pari tsika sy ianao hoe ohatra hoe ny anao zao 5000 GK vola ataonao dia nena tsy maintsy manao 5000 zany dia zay maresy mahazo an'izay zavatra niezaka zany zay mba afa-po andreo mpanjifanay sy koa name fahafaham-po indreo entreprise zay tena client anay principal zany hoe entité anankiroa zany tsy maintsy niezahana comblé resaka dokam-barotra Mathieu teo a isento kely aloha tsika vetivety mba handefa ny dokam-barotra ihany koa tsika dia avy eo verina ihany amin'ny Mathieu Rabeaja mikasika an'iny lalao izay mahafinaritra dia mahafinaritra fa vao mivoaka eto dia anao ilay télécharge